Inona hono no atao an'le kely an? Ody fitia sa ambalavelona? Ambalavelona ry Velo a! Ohatry e! Izahay tsy milalao ody fitia a! Ny anay le mampitondra fanaintainana ireny ihany. Ha! Aza matahotra le kely fa hain'i Velo izany a! Fa zao, lafolafo a! Sy ray izay vola indray, aza matahotra fa tompony ny aty e! Hay. Alahany firy amin'ny tahiry any amin'ny banky ary ianao? Ka efa noentin'ilay kely ve zany ny labozia sy ny toaka mena anaovana joro so? Oadray dray dray, reto, reto, Aiza? reo, Dray sy mino aho fa ampy reny a! Adray, ao. Ary dia hiroso amin'ny joro isika izao a! Etsy aloha za tsy, ao. Aondreo ny lohan'ilay kely ary e! Eo ara e! Ka ataovy amin'izay raha velo a! Ary mangina fa za tsy tonga eo masina fa miteny aho zay. Zao ny fanamasinana ny ody. Masina! Masina ry Bemazava! Mpanazava ny aizina! Mpanazava ny lalako mban'ny olombelona! Efa nandresin'ny aizina ny herin'ny rivotra ianareo! Amazino izao ody izao! Tonga eto ity tovolahy ity! Fetra hoe? Fetra no anarany! Ny ody ambalavelona no tadiavina. Ka ao ianao ry Bemazava, omeo azy ny ody! An! Ka ahoana? Vita ve ry Velo ô? Mba mangina aloha ry lahikely ah! Sy! Iny vao savaranando iny ko! Hay ve! Ae! Fa vao fanairana ny fanahin'i Bemazava hiditra ao an-tokantranonao iny! An! Hiditra ao an-tokantranonao ahoana? Ie tokoa! Vao vita izao ny savaranonando izao an! Dia hiditra ao an-tokantranonao ny Bemazava! Hay! Eka! Ireo ny hiara-hiasa aminao. Hay! Henoy rehefa migadona ny amin'ny 12 ora, amin'ny 12 ora alina io a, fa ho tonga ao aminao ny tsindrimandry. Ry Fetra! Ry Fetra! Ahoana tompoko? Mpiara-miasa isika manomboka anio satria ianao nitady fiaraha-miasa taminay dia tonga izahay tsy misalasala. Fa izao, misy zavatra vitsivitsy ireto angatahako aminao. Eny, inona izany tompoko? Mitadiava ianao mason-jaza mbola tsy nahita masoandro. Izany hoa, sady mpifanjaitra eo afovoany ka fonosy lamba fotsy, atero any amin'ny velo vao mangiran-dratsy. Hotanterahana tompoko. Dry, fa amin'ny firy koa izao e? Oay, amin'ny 12 alina marina. Inona ary ilay nofiko teo? Mason-jaza mbola tsy nahita masoandro, tsatohana fanjaitra eo afovoany, dia fonosina lamba fotsy, avy eo aterina any amin'ny velo. Humm! Hanahirana aloha ny hitady an'izany mason-jaza mbola tsy nahita masoandro izany. Izy eto an-tanàna anefa. I Fara? Ee, tena aleo rangahy iny mipetahana. Hum, tonga maraindrainy ilay kely izany? Ie. Marina tsy vao mangiran-dratsy izany an! An! Ka nanahoana hono ny tsindrimandry? Ah, reto, reto efa nentiko reto ny mason-jaza mbola tsy nahita masoandro ry Velo a! Hay! Efa nitsatohako eo ampovoany tsara mihitsy ilay fanjaitra a! Dray sy dridridridry, tena tsara izany! Ao amin'ny teny ilana azy mihitsy! Mety io a! Ah, mety, mety! Izao ary an! Hiroso amin'ny dingana faharoa indray izao. Oh ry Velo a! Inona e? Fa angaha mbola misy dingana faharoa koa e? Aza mbola taitra aloha ilay kely a! Inona ary ity? Mbola misy dingana faharoa sady farany! Ay, farany! Aiza aika! Io ny dingana mafy indrindra ka miomàna kosa anefa. Henoy fotsiny izay toromarika omeko, azo? Alefaso ary dia hotanterahantsika izany e! Hijery andro amin'ny alalan'ny sikidy tsika izao. Ka ze andro tsara voatondro eto no andronao eny Ambavaloza. Amin'io koa no hanatontosanao ny fifanekena amin'ny hery tsy hita maso. Ho tanterahana izany ry Nenivelo ô! Mety. Foha! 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 Alatsinainy, alakamisy, zoma. Mahery loatra izany andro izany. Eh! Vintana mifanoto ity. Foha! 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 Alakamisy, zoma, alarobia. Hum! Ao tsara ka! Ao tsara. Izany hoe zoma izany ilay izy e? Andraso aloha ilay kely e, andraso aloha. Foha! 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 Vintana mifanodratra, iza moa no anaranao feno? Fetra tsy misy fanampiny. Ohatra e! Fetra tsy misy fanampiny ahoana ry lekely ity? Zaniko! Hay! Ny alatsinainy amin'ny 12 ora atoandro ny fotoana voatondro handroanao eny Ambavaloza. Fadio ny mihinana ny amin'ny fahorian'ny olona. Tandremo ny mampiakatra zava-maitso eo an-tanàna mandritra ny 7 andro. Fadio ny mihinana tongolo gasy, kisoa, voanjobory. Azo? An? Tsy mihinan-kisoa koa ve? Ie ka! Voaray neny velo a! Oay! Ma, mahery be izany onjan-drano izany a! Marina tsy mahazaka olona mihitsy. Aa! Tena ohatran'ny tsy vita izao ry Velo a! Aoka hijanona! Iza no hatelin'io rano io eo? E e e e e e! Io no am-bava loza any ry Fetro ô! Haha! Moa tsy efa nampiomanoka ianao fa mafy ity dingana anankiray ity? Ka andao fa mandeha ny olona e! Aa! Tsy misy hanaiky hatelin'io rano io izany eo a! Aa! Tena aleo mihitsy aho hiverina! Tandremo, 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 tandremo! Rehefa nifanaiky teny aloha dia tsy maintsy tanterahana. Tsy mahazo miverina ianao ry laikely a! Te ho faty? Ka ka mahery be kosa ange le onjan-drano e! Mahery, mahery be e! Midina, tsy mialà a! Haingana midina hoa! Ma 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 mahery, mahery! Oka, oka! Fifanekena, fifanekena! Ao ianao ry Bemazava, ao ianao ry Hery tsy hita maso, ianao fanahy rehetra monina eto Ambavaloza, izaho velo, indrindra fa izy Fetra izay hanao ny fifanekena eto anatrehantsika mianakavy nanaovana izao voady izao fa tsy hivadika mandrakizay! Ha ha ha! Fifanekena, fifanekena, za Fetra dia manao an'izao fifanekena izao. Fa hanompo anareo hery tsy hita maso rehetra eto Ambavaloza, hanompo ny be mazava. Mahafaty ahy izao voadiko izao raha mivadika aho. Masinareo, masinareo. Sakaizanay ity manomboka anio. Ambalavelona, ambalavelona, ambalavelona. Ouh! Manja kosa izany sipa miala any izany a! Ouh! Hany indray a! Sady famindrany. Dry! Fa inona ary no anarahan'ity tovolahy ity maso ahy e? Jereo anie ny fijeriny e! Ohatran'ireny misy hery hafahafa ireny ny masony. Tena manary kosa ikany e! Aleo arahana moramora a! Jereo fa mamindra moramora ny anao lahy. Humm! Aleo tsy hitodika any ka. Ory! Ary tsy mitodika mihitsy rasipa izany a! Ss! Aleo rangahy tonga dia hatsafaina a! Ho aiza hono izy izany e? Hum! Lalana iraisana ihany ve dia hifandao e? Tia fa manaka-dresaka. Jereo anie ny vakany eny am-bozonany e! Ny volony amin'izany ohatran'ny norandran-javatra ireny. Poa! Poa! Hum! Ohatry ny hafahafa koa ity tovovavy ity izany a! E! Maimbo angaha ny rorainao? Mba mahalala fomba e! Azafady re fa tsy nahy ny ao fa fafaiko. Tovovavy mpanambany olona! Tsy arakaraky ny bika aman'endrika ny toetra. Efa nanao azafady kosa ange aho e! Ianao kosa mila vaniny ka! Mbola ho hitan-dry izany a! E! Andriamanitro ô! Ity lozako! Tezitra marina ilay olona. Ô ry lekely a! Ie. Toy izao manaraka izao anaka ny fampiasa ny ody. Ahoana ry Velo a? Rehefa mipaika ny amin'ny 5 ora maraina dia alevena ao an-tokonam-baravaranao ity vato velona ity. Amin'ny 5 a? Amin'ny 5 maraina? Ity no hamelomana ny herin'ny ody izay tazoninao ao an-trano ao. Azonao izany? Ah! Voaray ry Neny Velo a! Mety. Dia afafazo manodidina ny tanàna ity ody ity. Dia izao no nanaovanao azy. Aseseho avy any anjoron'ny firarazan'ny tanàna ka ato an-trano ny farany. Mety izay? Azo? Ie. Rehefa vita izay dia misotroa im-pito ianao ka avy any an-doha ny fanifitony. Azo? Mazava ny amin'izay fa ny fadifady sisa. Ie. Dia ny fadifady indray dia izao e, mitovy amin'ilay fady azonao tamin'ilay tsindrimandry iny ihany. Hay! Dia isaky ny inona moa reto izany no hamasinina? Isaky ny mody masoandro ry lekely e! Izay no manambara fa mody ao an-tokantranonao ny herin'ny ody, rehefa avy nandeha niaraka taminao teny rehetra teny. Ka izao, tandremo sao latsaka ny ora fa tsy mahery ny ody a! Izany hoe reo izany ny ody mahery manome ny ambalavelona? Izay indrindra ry lekely ha! Hay lekely mahazo raha tsara ko! Azonao ampiasaina tsara. Fa tsy maintsy manatitra hasin-tanana aty amiko isaky ny tsinam-bolana ianao an! Mba hahamasina ny odiny ny anton'izay. Hay, ka hasin-tanana toy ny inona moa ilay izy? Ze tsotra e! Vola tsy vaky. Io no aterinao aty isaky ny tsinam-bolana. Tandremo sao tsy vita e! Ambalavelona! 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 Hihihihihihihi! Ahahahaha! Mahafinaritra kosa ny lalana mody mankany aminay! Hihihihihihi! Ity izany no paradisa faharoa! Hihihihihihi! Ahahahaha! Ambalavelona! Fa aiza izany? Ary inona ilay aloka mainty be nanindry teo? Tsia! Tsia! Dia sanatria tokoa ve? Izay, mafy koa izany tokonam-baravarana izany a! Dray, dray! Tena nioritra mbamin'ilay lelan'angady mihitsy. Hum! Aleo rangaha adina malaky aloha fa sao ho tratran'ny mpandalo eto ihany ga. Zay kosa ka! He! Mino aho fa antonona ny vato velona tsara ity. Masina! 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 Manomboka androany dia hitoetra ato an-tokantranoko ny herin'ny be mazava sy ny herin'ny tsy hita maso. Masina, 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 masina. Ambalavelona, ambalavelona! Mivoaza ry Fetro ô! Mifohaza hoa! Tonga ny fotoana hitoeran'ny herin'ny ody ato amin'ny tokantranonao. Ambalavelona, ambalavelona! Ehe, eny indrindra ry Herivelo ô! Mandrosoa nareo! Tanteraka ny fanirianao. Manomboka izao ora izao dia tafiditra ato an-tokantranonao ny herin'ny be mazava. Ka ampiasao amin'ny tokony ho izy. Azonao izany! Mino aho fa tsy hivadika tamin'ny boaty ianao an! Raha mivadika dia mahita famaizana. Mihevaheva be koa anie aho izany e! Marina, mihevaheva be ny vatako. A! Mahery be izany rivotra izany a! Fa ho entinareo ho aiza ary aho e? A! Ity, ity lalako mba namakany e! Fianakaviana vaovao sady tovolahy mbola matanjaka tsara, mahefa fanompoana tsara. A, lalana mankaiza re tompoko ô? Dia fanompoana inona? Ambavaloza ambavaloza hoa! Fitoeran'ny ody ambalavelona. Aza matahotra lekely ô! Hanompo ny hery tsy hita maso! Maizina daholo izay jereko rehetra. Maizina, maizina. Mahery be koa ange izany rivotra izany e! Hay, mihevaheva aho marina. An! Tsy mitsatoka amin'ny tany ny tongotro an! Fa, fa inona ireo aloka mainty be sady mena maso be ireo? Mena maso be! Iza nareo e? Iza? Eh, vao vavahady voalohany izao mafa-tsika ve ry lekely a! Mbola hitety vavahady eny tsika vao tonga any am-bava-loza, aza matahotra! Tsia, tsia, Ambalavelona! Ambalavelona oa! Aza raisinareo ny tanako e! Ny tananareo mangatsiaka be ry aloka mainty be o! Avelao! Miala! Miala! Kay, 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 mamelaka dia mainam-pako be ah! Ay, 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 oh, marary e! Marary e! Mifola re tompoko! Miaritra re Fetro ô! Miaritra kely hoa! Kay, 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 kay. Oh, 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 oh. Aoka nofafanina. Ah! Hoy, lavaka mangetsiketsika be! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo ahy e! Ambalavelona! Ambalavelona! Tonga soa eto Ambavaloza ianao. Arahabaina! Be mazava! Be mazava! Omeo ahy ny hery hahafahako mifehy ny hery tsy hita maso. Omeko anao tokoa. Fa zao, hoento manaraka anao reto bibilava reto. Reo no hiara-hiasa aminao, fa hano sakafo tsara ireo bibilava be reo. Tandremo tsy omena sakafo fa ianao no sakafony ao a! Aa bi biby lava be dia be eh! Maty eh! Biby lava be dia be! Jereo! Jereo fa ooh! Tamy manantona ahy! Ireo mpiara-miasa aminao re ry Fetra a! Kay! Kay! Marary! Manaikitra! Manaikitra fa vonjy aho eh! Maty aho eh! Lany kofehako! Eish! Ka tsy maintsy misitron-dra kely ohatr'izao izy e! Zaho no atao hoe mifati-drà amin'ny biby! Ambalavelona! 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 Mahafinaritra! Mahafinaritra e! Ty izao ny paradisa fahafiry? Mba ratsy fijery koa akia ilay tovolahy nifanena tamintsika sendra teo iny ka! Dia voadinina hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia mihitsy e! Humm! Hafahafa ka! Ilay tovolahy teo ve? Ndry ki dia tena mahatsikaritra zavatra mihitsy ka. Andry ki! Inona izao mampime an-dry amin'izany? Ah! Beau gosse kosa ki ilay izy a! Vao mahita azy ndry tonga dia taraiky manary lamba mihitsy. Mandalo raha maka dia may ny tanàna. Ndry koa akia mahita tenenina a! Na ny mijery azy anie akia aza marikoriko e! Bogosy a! Ohatrin'ireny norandranin-javatra ireny ny volony. Mivakana eny am-bozonany amin'izany. Oh! Raha io no ny ankizy ndry dia ahoana? Andray! Bogosy kosa ange ki iny e! Sady ohatran'ny mety manam-bola an! Hum! Ataoko inona koa iny? Tena lavitry ny afaka iny kitay a! Mifampibanda ohatr'ireny ange hono akia mpanam-bola e! Ka maninona no tsy mankany aminy ndry ka? Mitapitapy tsy. Io indray dia tady ho tezitra eo rahavavy eh! Ndry koa akia tady ho mora tezitra izany. Misangisangy akia ny ahy. Ka ndry ne masosotra e! Sh! Ka raha tian-dry moa izy manino ndry raha manaraka azy? Hum! Ok izay ary e! Masosotra tsy. Aleo akia avadika ny resaka. Ndry ity hoa ve mino hoe misy izany ambalavelona sy ody fitia izany? Ohatry ny hoe lasa adala ange hono akia raha tratran'izany e! Hum! Aza minomino foana ry kala a! Sh! Aza mino izay atsanga tsy aman'orana lazain'ny olona rehetra izao. Hum! Ka zany ange akia no malaza be eto Ambalabe eto e! Nga? Iza no mahalala? Misy an'izany tovolahy gagan'ny olona izany hono eto an! Henjana be hono izany raha hamely Ambalavelona, mpitazona ody mahery. Izany ve akia? Hum! Vao jeren'ny masony izany hono akia tonga dia voa avy hatrany raha ohatra ka fahavalony an! Tena misy herim-panafody hono ny masony. Dia iza anefa nilaza an-dry an'izany e? Aza dia miteniteny foana akia a! Zany hono ko! Aza tratrako aloha izany tovolahy izany fa ataoko malala ny anarako. Tsy mahalala an-dRavo angaha? Olona mbola tsy hitan-dry maso akory ko ataon-dry malala ny anaran-dry. Mety vao mahita azy azy ndry dia mitsoaka milefa. Marina mafy rangahy raha oharako ny sakafon'ireto bibilava ireto a! Tss! Jereo ity firangorangon'izy mianakavy. Efa akoholahy mena 32 izay no nalefako tao fa mbola tsy voky ihany izy mianakavy. Tss! Ze tonga lany, ze tonga lany. Eny e, na izany aza tsy mamono antoka ihany satria voatazona tsara ny herin'ny ody ato an-trano hehehehe. Hum, izay kosa fa mba voky ka. Efa ho diva hilentika ihany ity ny masoandro fa aleo antsoina amin'izay ny hery tsy hita maso hehehe. Ry herin'ny fanahy! Ry herin'ny fanahy! Ry be mazava! Ry be mazava! Be mazava! Hahahahahahahaha! Ambavaloza! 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 Marina tsy tia tamin'ity indray ilay tovolahy nifanena tamiko indray andro ry. Tena izy mihitsy ity. Tsy maintsy mitady lalana iviliana ndry ry Ravo a. Eh, hitako ny hevitra. Aleo rangahy mody hangataka rano etsy amin'itsy mpivarotra itsy a. Ndry, mangetaheta angaha ndry? Aty amiko ange misy rano sotroina e. Aty amiko ange misy rano raha hisotro e. Ok izao ihany fa misaotra e! Efa nahazo teto koa aho. Ah, fa hafa ihany ny rano avy aty amiko a! Hehehehehehe! Ka tsy aleo ve hoentiko iny entana an-dohan-dry iny e? Mahavesatra be izy izany manko a! Mbola lavitra be nge iny Ambavaloza iny e! An! Ambavaloza? Dry, ty vavako marina, lasalasa foana. Aa Ambala be re a! Azafady fa nifahandiso kely izy teo ko. Ary aleo aho hientiko le entana fa mavesatra be e! Aha! Eta kely ty koa ve dia tsy ho zakako e! Misaotra anio raha izany aza e! Hum! Miavona koa ty tovovavy ty e! Fandria moa no izy e! Hum! Tsy maintsy zakako ndry ee! Aza dia saro-tiavina re ry tovovavy eo! Lalana iraisana ihany ange iny e! Aoka ihany re a! Ah! Mahatanjaka kosa ndriko! Mahavita tena, tsy mila fanampian'ny hafa! Hafahafa ange ity tovolahy ity izany e! Toa manao esoeso teny tsy dia mazava. Tsy misy mahavita tena izany re ry tovolahy a! Eny indray e! Misaotra e! Ary aleo alaina moramora ny singam-bolony. Oh! Zay! Rahampitso ihany ity dia efa ho entiko any amin'ny velo eh! Miomany ry ry tovovavy a! Hahita ny tsy fahita. Ndry! Fa inona ity noentin'ilay kely e? Ha! Ha! Singam-bolo? Ha! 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 Ehe! Fa angaha hanao ho tofitia indray hono ny zanako lahy? Hihihihihi! Ehe! Taitra tamin'ny torimasom-pitiavana angaha zato izy? Aiza kosa, Neny Velo a! Tena singam-bolo tokoa io a! Fa iza hono ny tovovavy nahataitra an-janako tany e? Mbola tsy misasaka akory angaha ny alina dia efa tonga ny mandondom-baravarana? Iny tovovavy iny e! Tsy fantatro izay anarany. Ohatray. Ka ataovy ity izy fa ela be re ry Nenivelo a! Angaha ity mety raha tsy tononina ny anarany e! Ka tsy fantako hoa ny anarany. He, ka hiantso anarana tsy fantatra ve zato izy? Zay tokoa ange no tsy tao an-tsaiko e! Hadinoko ny nanontany ny anarany. Ohatray. K'inona izany no atao fa dia mandeha mody aho izany ko. Aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha. Lazalazao amiko hoe ny bika aman'endriny zahavako azy. Aay a! Mety izany a! Mety fa alefaso. Laniko tsianjery tsara mihitsy a! Na mikipy azy aho hitako foana. Maranidranitra orona izy a! Fotsifotsy fihodirana. Ohatran'ny kelikely ireny. Ah hum. Ao, ity mipoitra amin'ny fitaratra ity izany e! Izy ve io e? Eo tsara hoe e! Eo? Ooh! Izy? Izy indrindra! Ary tena mahiratra mihitsy ange Nenivelo izany e! Oudry! Haintsika izany ry laikely e! Io izany ny tovovavy mahataraiky an-janako! Potika mihitsy ako! Tara tsara kely kosa zato izy, tena tsara! Mandro tsara aloha vola 6000 ariary ho ahy sy Tsikidy. Asio zanany kely fa tsy mety an! Hay, 6000 asiana zanany. Io ara 7000 ry Nenivelo a! Hum, voaray reto. Mino aho fa mbola misy matevitevina any anaty portefeuille any sa, sa, hehe, sady vola mangamanga daholo izy izany? Odry, fa ahoana koa ary ny ahitan'ity rafotsy ity an'izay vola aty anaty portefeuille-ko? Hum, olona kely a! Eo, Soraty eto amin'ity fitaratra ity izay litera tian'ilay kely indrindra, haingana! Re ny feo aloha an! Ity ny tany rava anoratanao azy, ao! Hay, eo ary! Hum! Re ny feo, R. Soraty indray ary ny zana-peo tian'ilay kely indrindra e! Hay, io, io indray ary e! Zana-peo, A. Raha atambatra ireo dia manome ra. Ny anarako miatomboka amin'ny V ary mifarana O kosa. Raha atambatra indray ireo dia manome ravo. Fa, fa, fa iza moa ianao? Iza? Miala! Mialà ry tovolahy a! Na ny mijery ny volonao mirandrana aza maharikoriko ahy. Rava! Rava! Aiza ndry? Efa tonga eto ny tovolahy sahaza ho vadin-dry. Ravo! Ravo! Tsy mila an'io aho e! Tsy mila aho! Tsy ilaiko akory na segondra iray aza! Hitan'ilay kely? Mahery ny ody. Nandaitra sahady. Efa nanonofy sahady k'aly e! Ka mametraha vola 2000 ariary aloha hasin'ny fiantsoana ny anarana. Hay, ka iny ary e, i ry Nenivelo a! Ah, tena mahery nareo a! Hehe, mbola aiza? Tanteraka soamatsara aloha iny fa zao! Ataovy izay hahakasihinao ny tanany. Ho hitanao eo ny tohiny rehefa vita izay. Vero a! Te hahita an'ilay tovolahy nifanena tamintsika indray andro iny akia. Tamin'ity lalana ity moa no nahitantsika azy iny. Hum! Zay ary le nolazaiko fa raiki-pitia amin'iny tovolahy iny ry. Tsy miteniteny foana io vavako io an! Hum! Beau gosse kosa aloha lery e! Hum! Tsy midika hoe raiki-pitia aminy akia raha mitady azy a! Ahitsio aloha ilay fijerin-dry a! Mitsikitsika hoa tsy mandihy foana fa ao ra e! Ary mangina aloha ity vava fa ity tany ity izy. Mangina hoa! Hitan-dry izany? Ary saro-pisaina an! Hum! Hein! Ouh! Maresaka ery izany tafanareo mirahavavy izany an! An! Etsy aloha raiso ny tanako e! Zay kosa fa voaray ny tanany ee! Vita ho azy ny afera. Ary ohatry ny hafahafa ange ny aiko izany e! Marina tsy maizina be daholo izay rehetra jereko fa fa na. Fa inona ity mahazo an-dry Ravo a? Hoe fanina ity? Vonjeo re ry tovolahy fa fanina ny rahavaviko a! A! Mafana loatra izy angamba e! Ndao bataina etsy amin'ny mangatsiatsiaka etsy aloha. Fa fa ataon-dry inona ary Fero a? Eh, dia iza io tovolahy io? Iny kosa iny fa nahazo aina ka dia inona re no nahafanina an'ity vetivety teo e? Zay vao tsaroako le nandray ny tanan'ity tovolahy ity teo. Hum! Hafahafa ity tovolahy ity an! Tsy matoky an'ity aho. Areno ny lohany dia azo aina tsara izy ry Vero a! Dry Vero? Ahoana koa no namantaran'ity tovolahy ity ny anarako? Fa inona ity mampihanahana anao eo e? Marary ange ity olona ity e! Azafady re fa variana kely aho e! Miala tsiny. Fetra, dia ho entin'lah aiza izany androany? Betiko elah raha vao toerana ratsy be no itondran'lah a! Aza matahotra ny malalako fa toerana efa voatokana no hitondrako an'lah androany fa le surprise a! Izany ve? Izay indray elah a! Izaho aloha tsy handeha raha tsy lazain'lah e! Hitan-dry e! Hitan-dry ry lohasaha ry e! Ie! Hitako lesy io a! Dia ho eny ve tsika ny handeha? Eeh, eny lesy tsika ny handeha a! Io no Ambavaloza. Ambavaloza? Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Ravo! Ravo! Fa inona ity mahazo an-dry e? Ary aleo ampiretina ity jiro ity fa mivoraka ny lohako. Hay! Vero! Vero a! An? Inona ity mahazo an-dry e? Inona nahazo an-dry teo? Tsy fantatro. Marina tsy nanapaka lalan-drà an-dry? Tsy fantatro a! Tantarao amin'ny ampahany akia. Ka tsy misy tadidiko afa-tsy ny hoe Fetra. Iny tovolahy. Fetra? Iza ity Fetra? Dia ilay toerana hoe Ambavaloza. Ambavaloza? Tena tsara kosa iny nofiko alina iny a! Teo anilan'ny ravo hono dia nitsangantsangana teny Ambavaloza. Ambavaloza, paradisan'ny hery tsy hita maso. Zakako ihany ry ry sipa mpiavonavona a! Dry! Fa inona hono no mampimerery an'i tovolahy eo? Misy mahafaly angaha any? Ravo! Ary fa taiza kay no nahalalanao ny anarako ry tovolahy a? Vao afakomaly ange isika no nihaona e! Ah, efa fantatro tamin'ny nofy. Nofy? Angaha nanofy ahy hono izato izy e? Ao ary hoe tantarao. Hay, ka henoy tsara ary e! Nitsangantsangana teny Ambavaloza hono isika omaly, dia. Ambavaloza hoe? Marina tsy mitovy amin'ilay nofiko alina ihany izany. Dia ity izany ny fetra? Tena mitovy aloha na ny endrika, na ny fitafy, na ny feo. Fetra. Zay vao manomboka mino ity. Dia tohizo ihany hoe? Tapaka hatreo ny nofiko fa tsy nitohy intsony e. Tamin'ilay hoe Ambavaloza. Fetra? Ianao tokoa ve io? Izy indrindra re ty ry Ravo a! Za tokoa ny Fetra, Fetra le azonao nofy e! Saingy tsy nofy intsony fa tena Fetra nofo aman-draha mihitsy, Fetra vonona hampamirapiratra ny ho avin-dry re ry Ravo a! Tiako tokoa aloha raha tanteraka ireny nofintsika ireny e! A! Tena marina ve? Eny re ry Fetra a! Mba iza koa ary ity tovolahy miaraka amin'i Ravo ity? Hum! Mifankatia kosa ange ry zareo izany e! Hihihi! Iza ary ity tovolahy ity? Aleo hiarahana maso tsara a! Ndry! Ary toa ilay tovolahy nifanenanay mirahavavy indray andro iry? Izy mihitsy io! Marikoriko ahy ity mahita ny volony ohatran'ny randran-javatra, ny vakany eny am-bozonana e! Maloloy be azy zany eh! Misalebolebo be te handoa eh! Ravo! Ty lozan-dry akia! Ianao indray ry tovolahy dia tsy ataoko tafiditry ny tokonam-baravaranay izany na tian-dry taky n'inona aza iny, tsy mila aho! Hum! Aleo hody fa loza ity! Vero! Vero ah! Vero! Hum! Fa inona koa ty mampilonjolonjo an-dry e? Fa za naninona an-dry e? Fa inona ity loza an-dry e? Dry, fa inona akia no nataoko a? Fa azon'ody ve ndry e? Iza iny tovolahy miaraka amin-dry iny? Fetrako. Fetra hoe? Tsara anarana kosako. An ndray, fa maninona ndry iny tovolahy iny e? Za ve saro-piaro ny rahavaviko? Na ny mahita an'iny aza akia marikoriko ahy, ndry aza nidiran-doza tafiditra tamin'iny ko. Fa inona loatra re no tsy itiavan-dry an'iny tovolahy iny e? Voafitaky ndry e! Fa ahoana? Na dia iny volony ohatry ny randran-javatra iny fotsiny ve aza e! Indrindra fa reny vakana iambozonany ireny, ireny dia tsy mampieritreritra ndry! Very ndry! Tsy misy mazava amiko daholo anie ny zavatra resahan-dry e! Kay, marary be tampoka koa ny lohako fa avelao any e! Tsy hitako intsony izay azo hanavotana an-dry e! Efa tafaroboka! Vao may tsy mazava amiko ne e! Fa havotana ahoana? Mampalahelo ahy ndry Ravo a! Voan'ny hodin'iny tovolahy iny ndry! An! Fa mpilalao ody ny fiverin-dry an'iny tovolahy iny! Aza mitsara olona ndry e! Nefa izao no lazaiko an-dry Ravo a! Tsy ilaiko manitsaka ny tokonam-baravarantsika iny tovolahy iny na tian-dry aza! Mazava! Tsy maninona e! Iny no tiako, iny no safidiko, avelao za hifankatia. Hifankatia hoe? Hifankatia amin'ny alalan'ny ody? Hein! Sambara e! Misaotra rahavavy ô! Aiza ny olona ô? Aiza ny olona ô? Dry, fa tsy le tovolahy miaraka amin'i Ravo ve io am-baravarana io e? Hum! Inona no ataon'io aty? Hum! Marikoriko! Mahita aty androany. Ody e! Ody! Aiza ny olona ô? Humm! Diso adiresy angaha izany izy no aty no mitonatonana e! Saika mba hitady an-dRavo aho re tompoko ô! Ato ve izy no mipetraka raha tsy mahadiso? Ato indrindra. Saingy miala tsiny ry tovolahy fa tsy afaky ny hampandroso anao aho. Mandehana tadiavo any ivelany any. Ha! Zany avonavon'ity tovovavy ity! Manajà tena re ry tovovavy ô! Tandremo ty vava a! Tsy misy matahotra an'izay fandrahoana anao eo e! Hein! Ho hanenenanao io vava ataonao io a! Samy ho eto isika! Tsy raharahako e! Mandehana koa fa aza manelingelina! Hay! Fa mbola inona ihany no mahavariana anao ao ry Fetra a? Efa ho antsasak'adiny ve lesy ny andro teto mbola tsy nivoaka tao ihany? Ss, tsy mety ho voky mihitsy koa rangaha reto bibilava reto a! Bibilava tendan-kanina. Tsa! Marina raha tsy ho fantatr'i Ravo eto ihany ny marina. Ss, maninona moa na fantany aza e! Afaky no aiza tsony moa k'aly io e! Hee! Moa tsy efa voatazon'ny ody mahery? Fetra! Fetra! Ela loatra lesy ka! Ho avy any aho a! Ah, tsy misy fika tsony ty fa tsy maintsy miala tato. Ho tratra eto ny marina ah. Ho avy e! Andraso kely vetivety. Dry! Ary inona ireto amin'ny akanjon'lah reto? Fa inona daholo lesy ireny? Oay! Tena fantatr'i Ravo ty ny nafenina marina. Aleo mody lazaina hoe voatsindron'ny fantsika tao amin'ny gorodona tao ny tongotro dia naratra e! Aa! Aa! Nisilifatra tamin'ny gorodona lesy ny tongotro dia lasa voan'ny fantsika. Izany no naha ela be atao. Lasa lalina be mihitsy ve? Jereo ange ity ra e! Ahoana re ny fomba hanamasinana an'ireto ody ireto Rariva e? Ty kiala kely ity mantsy izao tsy maintsy hatory aty f'efa hitako eto mihitsy raha izao paozipaoziny izao. Ie no vita ihany fa ny resaka amin'i Bemazava amin'ny tsindry manana no tena olana ko. Tsy maintsy ho reny eo mantsy ny resaka atao. E! Fa tsy henon'lah mihitsy ange ny resaka ataoko e! Fa inona mampiasa saina an'lah eo zao? Miasa saina amle akoholahy kely gover omaly zay ah lesy e! Akoholahy kely tsara ange letsy zany e! Mitovy amin'iny mandehandeha iny. Hay ve e! Zao kosa lesy efa nataon'lah any am-bilany a! Tsy zany mantsy fa ohatry ny nahita volon'akoho mena be dia be atsy andrefa-trano atsy. Tena hita an'ity ny toerana fanariana volon'akoho mena sakafon'ny bibilava sy ny menarana marina a! Ary efa manomboka mijerijery ny manodidina izany kala ratsy ity e! Aa! Avy aleo koa ho very any izay akoho kely iny. Ary mba inona hoa ny hevitr'iny vakiny eny ambozonan'lah iny e? Tsara kosa an! Zany e! Sady manendrika be an'lah mihitsy. Zany ve? Raha mba fantatrao mantsy ry Ravo fa ody mahery reto vakana iambozonako reto a! He! Fa iza iny rafotsy be iny ry Fetra? Iny ve no hoe velo? Toa hafahafa ange ny fijeriny e! Ty masony amin'izany mena ohatran'ireny vainafo ireny. Ny feony amin'izany mikentsokentsona be. Tena vitanao description ery le olona a! Raha mpanao hosodoko angamba ianao a, efa nahavita sary olona mitovy amin'i Velo mihitsy. Hum, iny, iny no Velo aminy. Mpitaiza olona eto an-tanàna. Hay mpitaiza olona iny rafotsy be iny? Ehe. Ary efa azoko azoko onona a! Fa ny tena mahagaga anie dia mitovy be ny vakany eny am-bizonanareo e! Ka tany aminy ity no novidiana ka! Nafarana manokana mihitsy a! Hay! Sady mpitaiza olona izy izany no mpanamboatra vakana? Manan-talenta kosa izao! Hatramin'ny vahiny avy any ivelany anie ka tonga ao aminy maka ody e! An! Maka ody? Mazava ho azy fa amin'ny maha mpitaiza azy dia mitazona ody sy hery miafina izy a! Hery miafina? Ie, ny fifandraisan'ny olona sy ny hery tsy hita maso. Fetro ô! Fa inona daholo kay izany? Mbola tsy nare an'izany ve ianao e? Hum! Taraiky be ianao izany a! Ka elah koa anie izany efa mpaka ody any aminy e! Eto vao ho tratra ny marina ry Fetra ee! Nefa moa afaky ny haninona intsony na hahafantatra ny marina aza izy e! Ny singam-bolonao aza efa azoko ko! Ie, tsy lavina, isan'ny maka ody any aminy aho ka! Fetra, ty lozanao! Fa loza ahoana koa e! Aminao loza ny filalaovana ody? Loza ny fifampiresahana amin'ny hery tsy hita maso? Ty kiala kely ty angaha mitapy! Tsy nampoiziko ry Fetra a! Hay ianao mpilalao ody? Mpiresaka amin'ny hery tsy hita maso? Vonjeo aho re olona fa loza ity e! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Ah! Tsy nampoizinao angaha? Dia afaky ny haninona anefa? Hum! Aza manantena ny hisaraka amiko intsony ah! Mandra-pahafaty! Efa nisotro ny ranon'Ambavaloza! Tsy vanona ianao ry Fetra a! Nga? Hay ody fitia no nakanao ahy a! Tsy tena fitiavana akory! Ah, ka satria ianao miavonavona, mazava! Ary eo afatotra ny tongotra aman-tanana fa tsy. Fa. Fa maninona no fatotrao ny tongotro e? Tianao ve aho ty ampijalianao ohatr'izao? Vahao io ry Fetra a! Ao, ao mihidy ao! Tandremo ny hevitry ny hitsoaka eo a! Mahamay amiko a! Dry, fa feon'inona ary izany ratsy be izany? Hay! Tain! Marina tsy maharikoriko. Mivoraka marina ny lohako. Dry! Ary inona koa ireto tandrok'omby mifatotra lamba mena ireto e? Inona itony rano amin'ny tavoahangy be dia be itony? Ary inona itony tapa-kazo maintimainty be itony? Jereo ity izao misy hodi-kazo. Ary inona hoe izany soratra eo aminy e? Ambava loza, lalamben'ny maty. An! Andriamanitra ô! Maizina be tsy ifankahitana ato! Maizina be! Mianatra miseho vehivavy ty, miomàna fa ho avy amin'ity izany herin'ny ody izany. Ambalavelona! Ambalavelona! Tsia! Tsia! Miala ny fanahy! Tsy manam-pahefana amiko ianao! Fa ataonao inona e? Ino ireo bibilava sy menarana be dia be ireo? Aza ampanatonina ahy ireo! Miala! Miala! Vonjeo fa manaiky hafa io e! Vonjeo! Izy io ny lalamben'ny maty, ambavaloza! Aza matahotra e! An! Zany ny ainako mianatra miseho be vava. Hay marary ahy e! Hay marary ahy e! Zakao e! Vonjeo e! Vonjeo! Marary e! Hay marary e! Ho avy amin'ity ny ambalavelona e! An! Ambalavelona? Ravo a! Ravo a! Vonjeo! Fa nankaiza ndry teo e? Hay moa Ravo tsy nody? Ambalavelona hoe tsia! Nofy fotsiny ireny e! Tsy tanteraka! Andriamanitro ô! Ah! Injany kosa fa nijanona ilay feo ratsy be teo. Izay koa fa mazava ny ato an'efitra. Ary inona ireo mihetsiketsika be dia be ao an-davako ireo? Hay! Bibilava be dia be! Kay! Bibilava be! Jereo ireto hamaroany! Tena mpitahiry bibilava Fetra! Ary ireo izany ody ratsy tazoniny ato? Ary inona izany adivan'izy mianakavy? Andriamanitro ô! Fatin'akoho! Tsy maintsy mitady lalana ivoahana tato ndry ry Ravo a! Raha tsy izany lanin'ireto ato. Rehefa noana mantsy ireto bibilava ireto tsy maintsy hihinana ahy. Ny tongotra aman-tanako anefa tsy mifatotra. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Ah! Ah! Hay ka hendry kosa ka eh! Ka hohano aloha ny sakafo fa noana e! Hum! Ho ento any ianao fa za tsy hinana e! Ah! Mbola voky? Sa mianatry ny miavon-kanina? Hohano io sakafo io ah! Haingana! Tsy hihinana aho ah! Lehilahy tsy vanona ianao. Mitady fahafatesana ah! Iny ary tatazo! Ay! Kay! Hohano aho io ah! Marary! Hohano aho io sakafo io! Mbola mitady? Eh! Marenina! Lero e! Hay hihinana ihany ka miandry tehamaina ah! Aza mbola maika ny ho faty hoa! Mbola ho any ihany e! Tapero aloha io sakafo io! Ao re mba vahao ny fatorako fa marary ah! Fetra ah! Tsy hitsoaka ange ahy e! Hein! Ty angaha mitapy? Tch! Aza efa eto am-pelatanako ve dia ho alefa indray e! Aza manao nofy ratsy hoa! Izany ve mba fitiavanao ahy ry Fetra? Tsy tia ahy akory kay ianao. Aza afangaro mihitsy ny resaka ry kala a! Reny tiavina miavonavona tahaka ny inona izao vao hoe. Fetra a! Mba vahao re ny fatorako e! Tsy hitsoaka fa aza matahotra ianao. Ohatran'ny mampalahelo ahy ihany aloha ilay mahita azy e! Saingy tsy misy fatorana vazaha ny eto a! Sao hisafoterana eto hum! Iza no mahalala? Fetra hoa! Marary nge ahy e! Marenina hoa! Sao felahako ny temaina eo indray! Iza koa no hamaha an'ity eo? Manofy eo! Andraso eo ny bibilavanao! Eo nareo mitafa! Resaho tsara izy ah! Izay indray ilay feo ratsy be. Dry, ireto fitsambikimbikiny bibilava ato an-davaka e! Iny, iny, iny fa tafakatra indray. Hay! Sady ilay farany lehibe indrindra. Izany fitsanganan'ny lohany e! Hay! Iny fa tamy manatona. Vonjeo! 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 Kay! Kay! Manaikitra be! Ok, ok, ok ry Bemazava a! Avelao izy hazaka keriny a! Ndreto efa nentiko reto ny sakafonareo e! Fetra, Fetra hoa! Marary aho! Nahoana re any te hampijaliana ohatr'izao e? Kay ty raha mandriaka e! Tena tapitra teto ny ainy ty raha tsy tonga haingana a! Biby noana marina ireto. Fetra, valio aho. Eny e, hovahako tokoa ny fatoranao, saingy tandremo sao mitsoaka a! Vao mainka omeko an'ireto bibilava ireto e! Ary mbà jejojejo e! Afako ity fatorana ity. Ho hitanao tsara ny hahazo an'ity raha vao mahazo aina eo aho. Aleo aho mody hamitsaka. Ah! Efa voavahako izay ny tananao dia anjaranao indray ny mamaha ny tongotrao. Haingana! Misaotra ry Fetra a! Tsy misy fisaorana akia a! Tandremo fotsiny sao mitsoaka fa any an-davaky ny bibilava vao maka saina an! Sady efa noana tanteraka ireo. Iny kosa fa dify ny anao lahy. Ary aleo araraotina amin'izay ny fitsoahana. Aiza moa ilay fanalahidy teo? Ity ka. Ary mafidy be izy izany. Mafy be. Aleo dakana mafy. Io fa mivoha. Ity koa kay mbola misy tohatra lava be. Ary mbola misy zana-tohatra 36. Ary sady malama be izy izany. Ary inona ireny mandady midina ny tohatra ireny? Hay maingoka be dia be. Inona re no ataoko hoe jereo ity hamaroany. Hay. Ohatran'ny vitsika sady tsy misy hamindrana mihitsy. Eh, tsy maintsy miandry ny fahalasan'ireo ndry vao mahazo miakatra eo. Izay kosa fa tapitra ka. Lasa izao. Mino fa efa misy mazavazava azo aleha. Veloma ianao ry Fetra sy ny biby lavanao. Anjaranao indray izao no hohaniny ao. Odry, tena misokatra daholo ange izany varavarana izany e! Hum! Hafahafa izao a! Ha! Marina tsy tafavoaka tato kala ratsy iny! Zay le efa nahiko. Ss, aleo aloha sokafana daholo ny efitrano rehetra e! Iny ve ho tafavoaka eto amin'ity faritra Ambavaloza ity e? Mahery kosa iny aloha raha tafavoaka ato e! Dry. An? Efa tsy ato amin'ny efitrano nametrahana azy intsony kala ratsy iny. Tafatsoaka, aleo enjehana. Tena misy migodogodona miala any izany. Misy manenjika. Aleo rangahy hitifina eto a! Vao mandalo eo iny tonga dia darohako. Tsy maintsy tratrako iny e! Ho aiza eo anefa e! Aa! Ty fa tamy. Iny tatazo! Ah! Kay! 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 Aha! Maty aho e! Ary aleo hitsoaka amin'izay rehefa voa ty. Iny ihany lasa re tongotro. Kay! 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 Ah! Lasa iny. Tsy misy hevitra intsony. Kay! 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 Maharary ah! Tsy ho zakanao ny valin'izao ry Ravo a! Hahita an'izany ambala velona izany ity. Tsy hamindra fo amin'ity intsony aho. Anio alina ihany dia ho any amin'ny velo aho. Na kiala tafaverina amiko, na kiala lasa adalan'ny ambala velona. Raha mbola mponina Ambalabe tsy misy tsy miaiky ahy e! Izy ity no miseho be loha eo. Masina, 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 masina nareo hery tsy hita maso, masina nareo ry be mazava, masina, masina, masina. Zay akia vao mino fa marina daholo ireny zavatra nolazain-dry Ihary ireny a! Fetra, mpilalao ody, Mpiresaka amin'ny hery tsy hita maso. Tsy nampoiziko akia. Hum, zay zany ndry vao mino? Na ny fahitan-dry an'iny volon'i Fetra iny aza ve dia tsy nampieritreritra an-dry? Reny vakana iambozonany ireny? Hum, jamban'ny fitiavany ndry ka tsy nanadihady akory. Isaorana akia Andriamanitra rehefa afaka tao aho. Raha tsy izay dia sakafon'ny bibilava sy ny menarana tao. Bibilava? Eny hoa! Fa nga miompy bibilava ny an-dry? Poa! Poa! Bleh! Bleh! Hum! Bleh! Hum! Inona koa ty mampihoaka mandoa an-dry e? Maloloy akia mandria an'izany a! Bibilava hoe? Tena mpilalao ody mahery! Fa inona akia ny hevitr'ireny vakana iambozonany ireny? Ireny akia no itazonany ny ody a! Izany e! Ireny vakana iambozonany ireny no itoeran'ny ody. Hitan-dry, tsy misaraka aminy ireny na aiza na aiza alehany. Vao miala eny ambozonany ireny dia miala aminy ny hery. Fa ty volony mirandrana tsy misy mpanandrana akia no tena mahagaga a! Tamin'izay niaraka toa tsy mba tsikaritro nisy nandrandrana iny volony iny, nefa dia iny izy mirandrana eny iny foana. Zanahary akia no mandrandrana an'iny a! Isaky ny mandry amin'ny alina dia tonga ao aminy ny tsindrimandry, dia eo am-piresahana no andrandranan'i Zanahary azy. Humm, mampatahotra akia izany ka! Ohatran'ny efa azoko sarisary an-tsaina eto. Hoe io misy Zanahary an, dia io Fetra, indreo ry zareo mitafa. Misy antony manokana ve kia? Rehefa mihanjaka na hetsehana tromba izy ireny dia mandihy akia. Humm, ka iny volony iny no ampandihiziny, sady mandrombo no miantso ny fanahin'i Zanahary. Hay ve mahafantatra zavatra be dia be ohatr'izany ry e? Zao ki za vao mino fa misy ny ody fitia dia misy koa ny ambala velona. Matoria amin'izay e! Sao ndry ka hanonofy an'izany eo indray. Ka aleo antsoina amin'ny fanainga lavitra aloha ry kiala ho tonga eto a! Tonony ahy hoe ny anarany? Ravo. Foa! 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 Ao ianareo fanahy. Ao ianareo ry Bemazava, ataovy tonga eto izao alina izao Ravo. Mitsingevaheva be ange izany fandriana izany e! Ho aiza izany? Io fa misokatra ny varavarana. Fa inona ary izany rivotra mifofofofo be miditra ao an'efitra ao izany e? Maty daholo ny jiro rehetra. Hafahafa ity an! Aleo arehitra ity lampy ity. Izay fa nirehatra ka. Fa ho entinareo ho aiza ahy e? Ravo a! Ho aiza ndry e? Tsy mandingana eo ndry! Mipetraka! Esory ny tanan-dry ry Vero a! Miala ndry! Inona moa ny ibahanan-dry ny lalako e? Avelao aho handeha! Fa ndry ve adala e? Ho aiza amin'ity andro alim-be ity ndry? Efa hoe miala ndry! Ravo a! Miala! Alim-be nge hoa io andro io e! Tsy mahazo mandeha any ndry! Eo ndry mipetraka! Hay! Izay kosa fa namitsaka ka! Ary aleo hidiana ity varavarana ity. Hum! Ary mbola tsy tonga kara an! Tsy nety izany ilay antso teo ty. Antsoy tsara hoe ry Velo a! Mety mbola tsy reny angamba ko. Masina, masina, ravo, ravo, mifohaza ndry, tongava aty! Ho avy e! Zao dia zao! Fa iza no miresaka amin-dry e? Ndry ve adala e? Andeha ho aiza? Tsy mahazo mivoaka eo ndry! Fa tazonin-dry atondry inona e? Miala ndry hoa! Tsy mahazo mivoaka eo ndry hoa! Masina, masina, mifohaza ry kala! Antao andeha! Hihihihi! Miala hoa! Miala ndry ry Vero a! Aza bahana ndry hoa ny lalako! Tsy mahazo mandeha hoa ndry! Ary aleo kapohana amin'ity tahoko fafy ity ny tongony. Aleo kapohana marary amin'izay mipetraka. Inona e ndry? Inona e ndry? Kay! Marary! Fa maninona no kapohan-dry e? Marary ny tongotro. Mbola andeha ihany? Mipetraka! Tena tsy tonga kala! Fa ahoana ary? Fa ahoana ry Velo a? An? Fa tsy masina angaha ny hodin'ireo e? Aa! Ok, aza miteniteny foana ilay kely ity! Tsia! Tsy ny hodinay no tsy masina. Aza mba nila kely mihitsy ny fananako a! Ka antsoy ary e! Antsoy! Aa! Ok zay! Fa nainga lavitra ve dia tsy hainao ry Nenivelo a! Tena tsy mpitaiza ol, tena mpitaiza olona mihanahana a! Ataovy ilay ambalavelona fa ela e! Raha zay indray ho tanterahantsika ka! Aleo indray ary aloha antsoina ny tompon'ny hery sy ny fahefana. Be mazava! Be mazava! Ambalavelona! Ambalavelona! Ianao indrindra izao no tadiavinay ka! Apetraho aloha ny hasin'ny fanjava. Efa eo ny vola tsy vaky, efa eo koa ny akolamena, vatomamy sy ny labozia, tantely, ireo daholo. Jereo ary ny varatra mandrodana an'io rindrina andrefana io, vakio ny tselatra! Ha! Mahery ianao ry Bemazava ô! Henoy re ny fipoapoakan'ny varatra! Ok zay e, ok zay, tsy fampisehoana ny fahaizanareo ny eto, aza laozanareo manao démonstration fotsiny. Ny zavatra tedaviko omena e! Aza matahotra! Andao andramana kely rangaha, hanaovana expérience. Tsia, tsia, tsy, tsy, tsy izany asiana ambalavelona a! Mitady fihina? Ary akipio ny maso. Mandolia! Velaro ny tanana. Tonony hoe Ambalavelona. Ambalavelona, Ambalavelona. Ndry, ary inona ireto atolotrao ahy ireto an? Tiany hody, tehirizo tsara. Tandremo ny fady. Ty tamin'ity fetra, aleo hitsoaka ka. Tsy tiako na ny mahita ny endrik'ity aza. Mpilalao ody. Ravo! Ravo! Fa ho aiza indray iny e? An? Fa mbola inona ihany no itadiavanao ahy e? Lasa aho! Hein, tsy maintsy atao izay hahitsahana ny alony. Aleo enjehina. Rehefa voahitsaka ny alony mandaitra ny ody. Aa. Fa inona foana no mbola nenjehanao ahy e? Iny kosa fa nijanona. Aleo vonjena hitsahana io alina io. Zay tratra ity! Hay! Tena tratran'ity mpilalao ody tsy vanona ity aho. Aleo hihazakazaka ihany. Tena ohatran'ny reraka be ange aho izany e. Mihevitra mantsy ndry ry Ravo fa tsy ho tratrako a! Mba miseho matanjaka ery. Ka tratranao aho izao ka ahoana e? Mbola miseho bevava ihany? Ho hitan-dry izany rahariva ihany! Inona ny rahariva e? Odry. Aza maika ny hahalala hoa! Ho fantatry ndry eo ihany izany. Ka ahoana? An? Tsy mihevitry ny hiverina hiaraka amiko intsony? Sanatria! Sanatria! Iza koa no hiverina amin'izany mpilalao ody izany? Zara aza afaka! Hiverina tsy ho ela akia ry Malala a! Mirediredy ianao e! Eto indray tsy misy miverina izany! Sao dia marary saina ianao ry Fetra? Ho hitantsika eo akia izany a!